Ho aminareo ane riavana ny fahasoavana sy ny fiadanany Jesoa Kristy tompontsika. Amen. Miomana ny amin'ny fiavian'ny tompo. Miomana ny amin'ny fiavian'ny tompo. Zany no mofinaina voalahatra ho antsika anio amin'ny filazantsara araka an'i Luka 2:20, ny andininy 10 hatramin'ny andininy 7:20. Vakitsika ary amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo manao hoe: ary hoy izy taminy, hisy firenena hitsangana hamely firenena, ary hisy fanjakana hitsangana hamely fanjakana, ary hisy horohorontany lehibe, ary mosary sy arety mandringa any amin'ny tany samihafa, ary hisy zava-matahotra sy famantarana lehibe avy any an-danitra. Ary raha tsy mbola tonga izany rehetra izany, dia hisambotra anareo izy ka hanenjika, ary hanolotra anareo amin'ny sinagoga sy ao an-tranomaizina, ka hoentiny eo anatrehan'ny mpanjaka sy ny mpanapaka ianareo noho ny anarako. Dia ho tonga ho vavolombelona aminareo izany, koa ahoreno ao am-ponareo ny tsy hihevitra raha teo izay havalinareo, fa izao no hanome anareo vava sy saina, izay tsy ho azon'ny fahavalinareo rehetra valiana na resena. Ary atolotry ny ray sy ny reny sy ny rahalahy, ary ny havana matsakaiza ianareo, koa ny sasany aminareo dia ho vonony. Ary ho alan'ny olona rehetra ianareo noho ny anarako, nefa tsy hisy overina dia singam-bola iray eo amin'ny lohanareo aza. Amin'ny faharetanareo no ahatananareo ny ainareo. Ray Masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Miomana ny amin'ny fiavian'ny tompo. Volana vaovao rahateo isika, mibanjina lohahevitra vaovao manao hoe tsenao amin'ny fiaviany ny tompo. Rehefa nanambara tokoa mantsy Jesoa Kristy fa ilay tempoly tao Jerosalema, ilay izay voalaza fa tsara rafitra, voaravaka vato tsara sy fanatitra aza, izay tsy heverina fa hisy avohozongozona noho ny fanorenana izay efa natao teo aminy, dia nanambara nefa Jesoa fa ho avy ny fotoana ka tsy havela hisy vato hifanongoa eo ka tsy ho ravana. Dia nanontany ny mpianatra hoe rahoviana no tonga izany. Dia indro Jesoa manome valiteny anohatra ary azo raisina rahateo momba ny havian'ny fotoana. Ambaran'i Jesoa eto amin'ny valiteniny fa tsy maintsy misy ny famantarana maneho ny fialohavany fahatongavany izany. Izany hoe hisy tranga indroa miantoana ambaran'i Jesoa Kristy manoloana ny fahatongavany fotoana ny faharavana. Andaniny ny fandravana hita maso, ilay faharavam-piainana izay hitantsika sesilany, ambarantsika koa hoe andro farany, dia voalazan'i Jesosy Kristy fa hopotika ny tany aman-danitra, hifamotika ny tany aman-danitra, hisy firenena hitsangana hamely firenena, fanjakana hitsangana hamely fanjakana, hisy horohorontany mafy, mosary, arety mandringana sy famantarana samihafa maneho izany fandravana izany. Ary amin'izao tsika amin'ny teny izao dia izany famantarana rehetra nambaran'i Jesoa izany dia efa saiky nisy avokoa. Hitantsika ny
ady etsy sy aroa ny adiny Ukraine sy Russia, ny adiny Israely sy ny Palestiniana, firenena mitsangana mely firenena. Hitantsika ny mosary izay mameno ny faritra nona samihafa ankehitriny. Hitantsika ny arety mandringana izay nahafaty olona maro raha tsy teny afa-tsy ny Covid-19 isika. Ary hitantsika voatselakory izay ny horohorontany nahafaty olona narivondrivony teto ambon'ity planeta misy antsika ity. Reny rehetra reny dia ambaran'i Jesosy fa tsy ireny akory ny farany, fa filazana fotsiny ihany ny amin'ny iavian'ny farany na ny andron'ny tompo. Fa etsy ankilan'izay nambara mihitsy aza fa mialohan'izany, hitantsika raha mamaky ny andininy 2:12 dia hoy izy hoe ary raha tsy mbola tonga izany rehetra izany dia isy tonga ho vavolombelona. Hitantsika tsara lay vavolombelona ambara eo amin'ny andininy 13 dia ho vavolombelona aminareo izany, lay voambolana hoe martyria na ataontsika hoe martyr, izany hoe mialohan'ireo tranga samihafa ireo dia isy ny vanim-potoanan'ny martyr. Ka ao anatin'io vanim-potoana martyr io no misy fisamborana, misy fanenjehana, misy fanolorana eo anatrehan'ny sinagoga sy tranomaizina, mpanapaka sy ny mpanjaka, ary mety hisy mihitsy aza ankohonana, anolotra ny ankohonany ho vonoana ary dia mety hiatratra amin'ny fahafatesana izany. Hitantsika tamin'ny vanim-potoana ny martyr na ny martyr maneran-tany na teto Madagasikara izany, fa ny zavatra iombonany dia ilay teny izay efa notenenin' Jesosy hoe izao no hanome anareo saina sy vava izay tsy azon'ny fahavalonareo ho valiana na resena. Ao anatin'izany dia ny tompo mihitsy no hanome ny teny izay ho havaly eo anatrehan'izany vanim-potoana ny mahamartyra izany. Ravako malala ao amin'ny tompo, tranga efa miseho amintsika avokoa arak'izany, na ireo faharavana samihafa izay famantarana ny fialohavan'ny fahatongavan'ny farany, na ny vanim-potoana mahamartyra ka ahatonga ny mpino sedraina amin'ny sizahn-toetra amin'ny zavatra amin'ny finoany. Eo anatrehan'izany no hitenenantsika hoe miomana, fa efa feno ny fepetra izay ambaran'ny soratra masina ny amin'ny fiavian'ny tompo. Miomana isika fa efa fotoana tokony hiavian'ny tompo, efa ora mety indrindra izao. Marina fa tsy misy mahafantatra na ny andro na ny fotoana na ny ora hiavian'ny tompontsika, saingy efa nampiomanina mialoha kosa isika. Efa nampiomanina ny amin'ireo famantarana samihafa ny amin'izay hiaviana izany. Efa tsara homana tsy ho tampoka intsony amin'ny mpino ny fiaviana izany fotoana izany. Tsy manana zo intsony zasy ianao hiteny manao hoe toa tampoka loatra izany fiavian'ny tompo izany, fa efa nampitandrina antsika ny tompo, efa nampiomana antsika ny tompo, fotoana tokony hiomana antsika fantatrao mba ho vonona isika raha mby amin'ny fotoana ahatongavany zanak'olona eny amin'ny rahon'ny lanitra tokoa. Dia Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Raha eo misaotra anao izahay no ny teninao masina izay nozarainao taminay. Andriamanitra tia anay loatra ianao, mampiomana anay, mampitandrina anay ny amin'ny tsy maintsy havian'ny fotoananao Andriamanitra. Ankehitriny tsara homana izahay ary vonina hiatrika, eny vonina hitsena ny fiavianao Jesosy
izay tsara ny velona sy ny maty. Ankehitriny dia mametraka eo ambanin'ny fahasoavanao zahay, ireo mpanomponao rehetra izay mitaintaina fatratra ny amin'ny fiainany, izay tsy mahita isarangotona, izay fadiranovana tsy mahita ianteherana. Andriamanitra mahatsiaro tena ho irery reny mpanomponao reny ka mba avangio amin'indra fonao. Jereo amin'ny fitiavanao izy Tompo, ka omeo azy ny anjara tandrify azy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tomponay, anaovanay izany vavaka izany. Amen.